Miala tsiny aho zany fa iangavy anareo hoe aleo tsika mandeha aloha zay. Ao? Raha zay indrindra. Amin'ny misy mesure de sécurité raisinay hoe mbola tsy mandeha aloha nareo an, tokony misy miala aloha nareo zany zao araka ny zavatra misy araka ny Fantatrareo moa fa session parlementaire zao. Azafady madame le député, inona ny idiran'le session parlementaire am'le parlementaire ny tazominareo? Ka zao araka ny fahafantaranao, flagrant délit ny atao. Zao flagrant délit de inona mitondra amin'ny fahetahetam-bahoaka? Hein? Flagrant délit nanao ino? Tsy efa nitenenina ve hoe tsy mahazo manatangoron'olona nareo am'izao? Convention sur les droits civils et politiques afaka Mampiseho taratasy ve no flagrant délit? Tompo, iza tompoko dia anisan'ny destinataire ny décision préfet raha misy izany ao. Décision Conseil d'État, ny accusé de réception. Ny décision ny Conseil d'État, araka ny fahafantaranareo, raha mahakasika ordre public dia tsy frappena suspension ny zone misy an'izany, colonel. Zay dia miala tsiny aho zany a. Zao faharoa. Zone rouge ty tompoko, manambara aminareo zone rouge fa miala ianareo, azafady. Zay zany olon-dratsy. Azafady. Mitaraina marary le Ny fomba nanaovan'ny olona anareo. Assemblée nationale. Député ray no makao, non, tsy député, non, dokotera. Makao zany. Non, aza terena. Dokotera Assemblée nationale no- Dokotera fantako fa vice Ny président. fomba nanaovanareo azy dia ohatrany hoe olon-dratsy le député. Miala tsiny raha ianao madame, raha teny ianao madame le député nahitana fomba nanaovanay anazy. Anananay sary. Anananareo sary ary manisakoroanareo. Misy rasinareo avaria. Miala tsiny tompoko a, miparitaka ianareo. Ah, miandry azy eto zay, colonel. Aza manery anao azafady, zone rouge ty manambara teneniko anareo fa zone rouge ty a. Aiza dokotera teo? Zay nge misy antony zay. Avelao hiditra dokotera aloha. Miala tsiny monsieur le député, le dokotera mahateza amin'ny maha député anao fa aiza le dokotera ny dokotera assemblée, azafady? Non, i dokotera no makao. Ankoatra ny dokotera miparitaka, azafady, miala tsiny fa camp militaire ty, azafady, miala tsiny a, azafady, aza mamaly ianao raha misy, azafady. Solombavambahoaka amin'ny Madagasikara. Solombavambahoaka, commandant. Camp militaire ty. Camp ty. Tsy camp militaire io. Miparitaka ianareo, dispositif militaire ty, militaire raha ianao mahafantatra ny statut raha misy, azafady. Za tsy ramose. Ay. Ataovy tompoko. Boka fanaja. Ianao tsy nanaja na voalohany, tadidio fa ianao tsy nanaja na voalohany, azafady, tsy nanaja na voalohany ianao, miala tsiny aminao. Aloha za atao ramose a. Ramose. Atao ramose a. Azafady, ramose. Zay. Fanajana. Atao ramose a. Mba teneno ty. Oay, ty mba omeo azy ihany azafady. Dokotera, dokotera Lalaina. Asa izy. Efa zay mihitsy ny ataoko fa misy, azafady, hoe dokotera mandray azy. Ty mba rano omena azy fa na vonoina izy atao asiana rano eo. Ah, zay no izy. Vonoinareo izy de bory camion. Mihevitra amizay nareo, azafady. Tsahanareo amin'ny lohany izy de bory camion. Mihevitra nareo, azafady. Anananay sary. Sary daholo e. Takisaraka solombavambahoaka. Tena tsy rariny izy a. Raisinareo amin'ireny tsy ary amin'ny lehilahy zay ry izy. Hitsahanareo izy. Tsy mety izy e. Io izy io. Io sariko alaiko. Ah, alaiko io sariko. Alaiko fa io sariko. De mety iraka le dokotera fa toy ny fonction afaka tsoahana, mampalahelo kosa zay zavatra banky miaraka amiko koa ve de marary mba afaka pelana jerena. Zo atsika no mijoro ery a, dia ndao tsika hoe fa ty a ka miaramila tsy azo joroana. Dia ery amin'ny arabe ery tsika mijoro. Zay. Zay. Aleo tsika ery no mijoro e, fa tsy eto. Zay. Dia atseo koa zay hoe tsy azo joroana koa eto. Akory ka. Lokoy menamena e. Teneneo tsy azo joroana koa eto amin'ny lalana. Nareo ve no miteraka famonoan'olona eto indray? Miaraka amin'ny bureau permanent tsika daholo, bureau permanent verina mankaty miaraka amin'ny bureau permanent tsika. Vao mandeha tonga ao azy. Atao mandeha sanatra mankany dia manaraka tôbila tsika. Ao azy. Ao azy. Ao any Tsimbazaza amin'ny resaka an'izany. Ao any amin'ny DP. I trois. Midina etsy. Eh, mandala any amin'ny tranon'ny ariary be ny azy dia azo raho.